Mbola tsy nisy ohatr'ity mihitsy. Afaka fotoana vitsivitsy vao tonga ilay fifidianana, ohatran'ny zavatra tsy hisy. Asa inona no vokatr'io? Dia tsy haiko mihitsy izay vokany aloha fa matahotra aho tena hoe sao dia zavatra hisavoritaka fotsiny, sao dia zavatra hoe amboamboarina fahatany dia olona tsy tokony ho ao amin'ilay toerana indray no tonga eo. Nefa zao ny fahavoazan'ny firenena efa tahaka io. Raha ny tena marina ny ahy ny eritreretiko a, aleo mihitsy ara tsy atao ny fifidianana. Satria tena manaonao, zao no tena atao hoe manaonao foana. Na inona aloha, ny ahy ny fahitako azy a, amin'ny maha olom-pirenena ahy mbola tsy nisy zavatra ohatr'izao mihitsy. Raha ny tena marina azonao, alao aloha tena hipetraka mihitsy hoe hilamina tsara hoe tony a, ny eo amin'ny andaniny sy ny ankilany, izany hoe ny andrim-panjakana mpanatanteraka sy ny andrim-panjakana mpanao lalàna, amin'izay ianao vao tokony hieritreritra an'izany fa tsy ao anatin'izao savoritaka izao tompoko a, no anaovana fifidianana, tena tsy mety amiko. Ny fifidianana dia sarotra be mihitsy ny mahitana hoe ho aiza izy io, tsy hitanay mihitsy. Le pacte de responsabilité na io koa aza sarotra satria betsaka ny zavatra tsy fantatra ao anatin'io zavatra io fa ny radio sy ny télé ihany no miteny azy fa ny fanazavana feno dia tsy misy ka noho izany zavatra izany aha manara-maso zahay fa tsy mankato hoe hanainka an'io zavatra io na tsy hanainka azy. Fotoantsika miteny izao dia azoko tenenina hoe fa ny situation est bloquée satria betsaka ny zavatra hanakana ny fanatanterahana ny fifidianana. Izay fahitanay azy. Ny UNDD dia tsy manohana izay olona hilatsaka ao fa raha ohatra misy hiteny hoe izahay hilatsaka amin'ny anarany manokana, oh, manafaka manao izy fa ny UNDD dia tsy manaiky an'io zavatra io ary tsy manohana mihitsy.